Raha natao fifanampiana sy fanohanana teny anivon'ny fiarahamonina teo aloha ny akandray dia misy ireo mivelona amin'izany ankehitriny. Raha ho an'ity renim-pianakaviana iray nanaovana fanadihadiana ity izao dia efa lasa fivelomana mihitsy ny akandray ary efa nahavitany nanangana trano sy nahazoany fanaka maro. Le fanaovana haka indray ve tsy miteraka ny ataoko hoe disadisa ato anatin'ny to- anivon'ny tokantrano hoe anao sy ramose sa ifanarahana satria mety hoe izy mitady vola, ianao ohatra manao an'le haka indray sa ifanarahana mihitsy le fanaovana an'le izy, ifanarahana ato an-tokantrano? Aa ohatra anah zao anah manokana le izy fa fantany fa tsy miteraka disadisa satria anah le izy de mba hoe fanampiampiana an'izay tsy ampy ato an-tokantrano fa tsy miteraka olana le izy. Dia ahoana ny hi-gerenao le vola zany hoe mahazo vola isam-bolana ve dia ahoana ny hi-gerenao hoe ity alefako haka indray aty isan'andro, ity isam-bolana, ahoana zany ny fomba hoe anaovanao an'le izy mba tsy hisian'ny fahabanganana ato an-tokantrano koa hoe lasa any amin'ny haka indray daholo? Aa le le mivarotra dia le tombom-barotra azo amin'ilay izy no anaovana an'ilay izy fa ny ato an-tokantrano efa voa-gerer amin'le ato an-tokantrano ny sakafo fa tsy tsy miteraka olana amin'ilay ato an-tokantrano ilay izy fa ilay mivarotra dia mahazo tombony ianao dia mba misy dia misy sens anao koa ilay izy hoe mba isan-kerinandro ianao vao mandoa an'izao dia tena mety be. Raha ny filazanao anazy tary am-boalohany tena hoe mahasolo ny findramam-bola any amin'ny banky mihitsy izany raha hanao hanatanteraka projet ilay haka indray. Ie ilay izy aloha tena mahasolo an'ilay any amin'ny banky mihitsy satria any ianao mbola Riza-riza be ianao, antsoina polisy ianao, tongavana mpiasa banky ianao mitety trano fa aty ianao efa fanarahana ilay izy de de tena mety tsara ka, mety tsara ilay izy. Hatreto aloha ny nanaovako an'io mbola tsisy gidragidra sady milamina be daholo. Inona moa izany no tena hoe zavatra lehibe sy goavana tena voatsanganao tamin'ny nanaovanao an'ity akandray ity? Tena goavana be mihitsy aloha satria nanana tranon-drazana zao zay dia efa potika ilay izy dia efa simba be. Dia vola nakan'iray tena vola be mihitsy no nanamboarana an'io nanarenana anazy dia vita tsara be izy aloha dia tena nahafinaritra ilay akandray fa tena nahavitainay anazy mihitsy ilay izy. Tena vita soamantsara dia izao indray mba eritreritra hijery tany kely satria efa mba vita aloha ilay tranon-jazana efa simba nipetrahana. Dia ilay tranon-drazana io zao atao inona amin'izao ipetrahana sa ampanofaina sa hoe atao Ampanofaina io dia mba iny indray mba vola hafa fa ilay akandray aloha tena tsara e, tena tanjona tsara raha raha hoe mila zavatra mivaingana ianao dia tena mahavita an'ilay izy mihitsy ny akandray. Ianao isan'ny hoe nanao an'ilay akandray, inona ny antony nanaovanao an'ilay akandray aloha voalohany indrindra? Manao an'le akandray aloha ny ako a, manana tanjona, le akandray tsy inona a, misy tanjona ataonao an'le izy mba ohatra hoe mba na hividy tany kely ianao na hividy trano de mividy entana, de iny mantsy a mba vola mivaingana de mba azahoanao zavatra zany a raha vao manao an'io de mieritreritra projet ianao zay satria le izy mba vola misimisy. Ianao zao firy taona nanaovana akandray de inona avy ny zavatra tena efa hoe mivaingana tena hoe voatsanganao tamin'izay fanaovana akandray zay? Efa telo taona izao nanaovako an'io dia mba mividy armoire aho, mividy seza aho, dia mba manana projet kely indray aho izao manaraka hoe mba hividy tany na trano kely fa ilay izy tsinona be dia be ilay projet atao amin'ilay izy dia alefa tsikelikely dia mba mahafeno banga ato an-tokantrano ilay izy. Ny anao izao ohatrinona, ahoana ny fanaovanao an'ilay izy? Misy mantsy ilay hoe isan'andro, isan-kerinandro, isam-bolana. Ohatrinona eo ny anao izany afaka tantarainao kely mihitsy ve? Misy akametsaka aloha ilay izy 2000 isan'andro a, injay ilay miantsena ianao manao an'iny dia mba maka 2000 kely amin'iny ianao dia iny indray mba azahoanao kely fa ilay isam-bolana misy 50 isam-bolana dia misy 7000 isan-kerinandro dia misy 5000 isan-kerinandro ihany koa. Dia mba mitambatambatra ireo dia mba mahavita tanjona e rehefa misy tanjona kely mba ho tsatsarinao. Ohatrinona ny vola efa betsaka indrindra niraisinao tamin'ny akandray hoe tournoi mandray? Za zao efa efa nandray trois millions de six millions de farafambaniny zany mba un million izy fa le izy mba tsy tsy latsaka ny un million tsy latsaka amina million kosa le akandray. De ianao zany raha ny teneninao le tery aloha tery hoe misy hoe 7000, 1000, 5000, ianao zany manao akandray karazany firy? Manao akandray karazany telo aho. Dia ankametsaka ny faninefatra le ankametsaka raisina isan'andro, mandoa 2000 isan'andro ianao a, dia raha misy 50 ianao amin'le 2000 isan'andro dia mahazo vola isan'andro ihany koa ianao, fa le 7000 sy. 5000 ary le 50 000 isam-bolana, reo ny tena ataoko. Inona no mahasamihafa ny hoe akametraka sy akandray? Le akametraka manao isan'andro ianao de mandray isan'andro le olona. 2000 zao ny ataonao isan'andro a, de arakaraky ny isan'le olona, misy 60 ianao mbola mahazo 600 mahery, 750 isan'andro ianao mandray foana. De io misy 60 ianao zao de roa volana le izy de vita roa volana. Fa ny akandray a isam-bolana isan-kerinandro, fa le akametsaka mandray isan'andro isan'andro. Eo amin'le akandray ataonao eo zao misy mandray misy olona firy nareo manao an'le izy? Ny akandray misy 50 isa zay, de ohatr'izay koa ny anona le isam-bolana de trois millions six millions le isam-bolana, fa le anona isan-kerinandro, isan-kerinandro le 50 isa de mandray isan-kerinandro. Un million 250 et 2 millions. Ankilany anefa, misy ireo mpikambana manao akandray no tsy mahaloa ny anjarany rehefa avy mandray. Izany no miteraka olana sy disadisa eo amin'izy ireo ary mety tonga hatramin'ny fifampitoriana mihitsy izany. Misy aza ireo izay lasa mitsoaka mihitsy rehefa avy mandray ny vola. Ohatry ny ahoana moa zany zao ny anareo le ty resaka akandray ty, ohatrinona ny vola aloa, misy firy nareo? Misy 26 ny manao an'ilay akandray a, dia 2000 isan'andro na 4001 isak'alahady. Afaka mandoa isan'andro zany, afaka aloa tsikelikely 2000 isan'andro ilay 4001 na 4001 rehefa alahady. Dia mandray ohatrinona ilay olona? Dia maharitra firy volana ilay izy? Mandray raha izay 26 izay izao a, dia 346 300. Dia miala 5000 izay a, karama mpitazona dia 395 300 ny raisin'izay mpandray. Maharitra eo amin'ny dimy volana eo angamba izay. Ino tsy haiko ohatry zay zao efa tamin'ny desambra no nanomboka, desambra, janvier, février, mars, avril, mai, hoy fito volana eo zany, de voalohany juin tapitra. Ein, fa angaha moa tsy mahazo to- tour iray ny mpitazona? Ny mpitazona haka indray, ny mpandray haka indray. Ie, misy, misy mihitsy a, raha tena hoe be dia be, misy zao le 40, 60, rehefa le mihoatra le tena be dia be reny no manao de ny mpitazona mahazo toro an- toro anankiray, mahazo toro iray, zay ny karaman'ny mpitazona. Zany hoe raha mandray 400 zany na 500 ry tsirairay de mandray izy nefa tsy ma- tsy tsy mandoa. Ie. Mandray. Ka mitazona an'ilay izy koa anie tsy moramora e. Satria misy misy koa ilay olona izao misy tonga ny fotoana fandoavana an'ilay izy a, dia tsy hita fa hoe ny sasany hono lasa any ambanivohitra. Dia indraindray a ianao mpitazona aloha no mameno an'iny mandra-pahatonga an'ilay olona. Indraindray sasany miangavy hoe marary ny zanany na ohatr'izany. Dia dia ianao mpitazona no no mameno an'ilay izy satria ny olona rehefa mandray an'iny tsy manaiky fa vola feno. Dia ianao no mameno an'iny an, dia izay no mahatonga ny sasany ilay hoe tour iray ny azo, man- mahazo tour anankiray. Fa nefa ilay ianao ma- ilay ka- ilay karama mitazona ilay hoe tour iray io an, farany mihitsy vao mandray an'iny. De le le izy ve zany ianao hoe mitazona haka indray zany mety hoe afaka hivelomanao mahavelona anao ve le izy? Ie, mahavelona, mahavelona satria tsy tia tsy tia irery ange zao no tena ataoko e, fa mitazona haka indray maromaro aho an, de za nefa mahazo karama amin'ireo haka indray tazomiko ireo, de za koa sady manao, de mihodinkodina eo ny volako, de misy misy haka indray zao an, mitazona haka indray 5000 isan'andro aho kony, za tsy manao amin'iny an fa haka indray an'olona tazomiko de mahazo karama aho kony, mahazo karama ahako amin'le mitazona an'le izy. De ianao koa nefa amin'ny amin'ny sasany mbola manao, manao haka Ie, indray sa hoe mitazona manao fotsiny? aho ka, manao aho, sasany misy anaovako a, de sasany tsy anaovako, le 5000 isan'andro aho zao a, tsy manao aho, iny 30 isan-kerinandro, de za no mitazona anazy, fa mahazo karama aho isan-kerinandro avy mitazona an'iny, ze ze mandray zany a, manome karama anahy. Ary hono hoa le izy ity akandra ity ve mety mampiady indraindray? Tena mampiady, tena mampiady. Misy zao a, amin'ny voalohany zany a tena mandeha tsara io. Amin'ny voalohany mandeha tsara fa eo amin'le eo amin'le tour fahafolo misy manana an'izay, misy le efa mandray voaloha de lasa lasa tsy haiko ahoana ny ilazana anazy, lasa marisarisa rehefa mandoa an'le izy amin'izay avy eo an. Indraindray moa mikilavaka de tonga ny sasany amin'izay rehefa handoa de tezitra satria hoe na maninona izay ary efa mandoa mahavoaloha tsara fa rehefa tonga ny tour-nay an de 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 atao ohatr'izany indraindray vola tsy ampy ohatr'izany, za nefa miezaky mameno an'le izy ihany aho fa rehefa be loatra le izy an de tsy hitako de lasa lasa miady mampiady le izy rehefa avy eo.